Vatsim-pitahiana ho anao, vatsim-pitahiana ho anao anio. Ny teny izay hoentintsika ho vatsy amin'ity maraina ity indray dia araka izay hita ao amin'ny Salamo faha 127 ka ny andininy voalohany ihany. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Raha tsy i Jehovah no manao ny trano, dia miasa foana ny mpanao azy. Raha tsy i Jehovah no miambina ny tanàna, dia miari-tory foana ny mpiambina. Amen. Hivavaka isika. Jesosy Kristy Zoky malalanay, misaotra Anao indray izay noho ny amin'ity maraina vaovao ity, marainam-pifaliana, Maraina zay fantatray fa ho tarihin'ny tananao mahery. Ankehitriny ianao dia milaza aminay indray fa ny zavatra rehetra no lavorary, ny zavatra rehetra no mahomby, ny zavatra rehetra no ahitam-pandresena dia satria Jehovah no momba, Jehovah no tari-dalana, Jehovah no miaro, Jehovah no mahalavorary ny dian'olona rehetrarehetra. Ka ankehitriny ara ataony ahoana no tsy hametraka an'izao tontolo andro izao eo am-pelatananao? Manamasina ny tontolo andronay, manamasina an'izay ataonay rehetrarehetra mba tsy ho lany andro sy miasa foana izay amin'izay ataonay rehetra tokoa ary mba tsy hiari-tory foana izahay eo amin'izay rehetrarehetra mba heverinay fa mahasoa anay. Raiso ny dera sy ny laza, raiso ny voninahitra mandrakizay izay Anao hatry ny taloha indrindra ary Anao mandrakizay mandrakizay, ry Andriamanitra Tomponay. Amena.